Satria sambany tokoa vao mba nisy an'izany hoe vadina filohan'ny République izany tonga dia ety ambany tanàna, surtout tety amin'ny toerana be fako be tety. Zavatra angatahana reto vahoaka reto zany dia mba hitovizan'ilay fanadiovana, dia mba hitovizan'ilay tanamazo satria zareo zany tena hoe sahirana. Dia ilay fanadiovana koa nefany zava-poana raha tsy misy fanohizana zany, satria raha anosa izay androany raha ohatra hoe tsy hitovizana ety amin'ny manaraka dia zava-poana fotsiny izany. Dia izay zany zavatra mba angatahana vahoaka ireo hoe mba hitovizana isa-pokotany, satria zareo mantsy misy fokotany maromaro izay tsy ho voatonona eto. Dia izay zavatra angatahana zareo zany hoe raha eto amin'ny fokotany eto Madinika centre aloha tsika androany dia mba makany amin'ny fokotany hafa indray amin'ny manaraka. Izay zany zavatra angatahan'ireo vahoaka ireo hoe mba hisian'ilay fanadiovana satria ilay fanadiovana mihitsy ny tena ilainay renim-pianakaviana surtout. Dia mba ilainay zany ilay fanadiovana isa-pokotany. Raha ny tena ilainay dia hoe isa-pokotany mihitsy zany no manao anazy fa tsy hoe amin'ny toerana iray ohatran'izao fotsiny. Fa amin'ny fokotany misy anay tsirairay avy ireo zany mba ilainay mba farafaratsiny hoe na hoe indray-pandeha isam-bolana mba hisy fanadiovana fao be foana. Tovadin'ny filoha amin'ny République fanavaozana tonga soa aty aminay. Sambasamba marina tokoa taty aminay vao nisy olo manakazy ohatr'izao taty. Ary dia fisaorana amin'ny tafotafo natolotra ho anao nanampianao anay amin'ny asa Tanamarity. Sady ino amin'izany koa ianareo CM, Madame Clémence, Madame Irène, sasany tsy tadidiko ny anarany. Eto moa zany dia mbola angataka ihany koa izahay. Efa fisaorana aloha natolotrainareo nanaovana an'ilay asa fa mba mangataka izahay Madame Première Dame mba hanamboarana lakan-drano hanariana rano any amin'ny C3, anarina C3. Izay ny tena olonanay Madame.